Faly miarahaba ny vahoaka malagasy tsy vaky volo, na ny mpitondra na ny mpanohitra na ny tsy miteny na ny tanora na ny lehibe na ny ankizy na ny eto an-toerana na ny any ampitan-dranomasina. Mizarazara ny hevitry ny Malagasy hoe mitenena fa mitenena ny marina. Ny sasany miteny mangina elah fa tsy ilaina intsony. De za no miteny amizay hoe za tsy hangina, za ilaina satria ny position-ko de manelanelana anareo fa samy diso ianareo. Efa ho avy zao ny mpanelanelana iraisam-pirenena. Efa ataoko mialoha ny fanelanelanako. Satria fanovana hono ny takiana, enga anie mba tsy hiova amin'ny zavatra ratsy isika. Satria mbola mitohy ny terrorisme médiatique, mbola mitohy ny dictature numérique, Zay zavatra niainantsika notenenitsika fa tsy mety no tohizanareo satria raha nety ny zavatra nisy teo amin'ny fitondrana teo aloha de tsisy ny korontana, tsisy ny fitakiana, tsisy ny mialà mialà. Na ny fitondrana teo aloha Na ny ankehitriny, na ny talohan'izay dia niteny foana izay nananatra foana teto hoe izao no mety, izao no tsy mety. Dia misy manontany inona ihany ny position-nao. Dia izay nampianarina démarche humanitaire, principe humanitaire. Amin'ny principe humanitaire dia tsy mahazo miandany amin'ny rakoto na rabe na raketaka. Fa eo ampovoany ianao dia miteny hoe ty mety dia ty tsy mety. Namerina nanontany question ianareo mpianatra. Dia tsotra ny valiny. Amin'ny maha docteur en droit public et sciences politiques ahy dia tsy mifanaraka amin'ny lalàmpanorenana ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Tsy mifanaraka amin'ny lalàna. Fa anjaranareo kosa, anjarantsika no manaraka ny lalàna raha te hakany amin'ny fahitana vahaolana. Zay e. Fa tsy miditra antsika amin'ny lalan'ny tsy fanarahana ny lalam-panorenana sy ny lalàna dia manohy zavatra tsy mety ao ambadika ao. Zay ny tena loza. Satria rehefa tsy arahina ihany ny lalàna aminay juriste, juriste confirmé, dia aleontsika mba mijery ny équité, ny rariny sy ny hitsiny. Zay e, ny rariny sy ny hitsiny. Rehefa tsy hanaraka ny lalàna intsony satria efa nialantsika ny lalàmpanorenana, nialantsika ny lalàna, dia araho ny rariny sy ny hitsiny aloha. Mba tsy hisian'ny guerre civile eto sy ny valifaty eto, vengeance politique, mety vengeance économique et vengeance sociale. Tadidio fa misy olona mijary ara-sosialy any, misy olona nijaly ara-ekonomika, nisy olona nijaly ara-politika. Ny verenako aloha dia ny mahakasika ny resaka gendarmerie nationale. Satria malagasy ireo, araka ny azavain'ny colonel Faneva, miaro ny gendarmerie izy dia miaro ny vadin'ny zandary sy ny zanaka zandary. Za koa maka an'izay position zay. Tsy ny zandary rehetra no nandoro volon'olona sy nanao herisetra fa vitsivitsy ary vitsivitsy azo ampiharina lalàna. Niteny koa izy, nisy vidéo koa nalefa mahakasika amle colonel Faneva hoe manapaka sofin'olona. Dia nantsoiko izy satria zay roalahy mpanompo zoky mpizandry, o leroa zandry. Tenenao marina ve nanapaka sofina? Tsia hoy izy. Zavatra efa ela be igny tany Ambatofinandrahana dia niteny fokontany izy fa tsy tadidiko ary efa nigadrana any Tsiafahy daholo zalahy nanao an'iregny fa za nijoro fotsiny miaro ny gendarmerie sy ny vadin'ny zandaro sy ny zanaka zandaro no tsy maintsy asiana. De eo le dictature numérique. À chaque fois anao zany vao tsy mifanaraka amin'ny zavatra ataon'le milaza ho maronisa tonga de atakena. Sahala mahazo ahy. Fa za moa zany tsy montsiny e. Satria tsy ampihitsana ny fahaizako sady tsy hampiova ahy ianareo. De niteny aho tamin'ny voalohany hoe tsy hanao ministra. ary tsy hanatitra CV. De i rahalahy Baba moa zany miteny eo hoe marobe ny raha de mba tontononao raho ny CV-ko de alao tao Baba ny CV-ko raha nateriko de alao baraka aho ataovo andefaso anao video manokana raha misy CV-n'i Paolo, Docteur Paolo. Za tsy hanatitra CV, ifirony ary tonga agny. Za tsy hiady toerana. Igny zany nitenenako hoe samy malagasy malagasy satria tamin'ny andron'ny soixante 71 72 ange ka ny FRS koa na niaro le fitondrana satria niaro ny institution e. De tsy nihavana polisy koa ve tsika? Sy ny sisa sy ny sisa. Ny capsat koa nanao tamin'ny 2009 de nanao izy 2005 2025 zao de tsy havana amin'ny capsat tsika. De rehefa tonga zany ny tena marina amizay amizao 2025 zao de sy sanakavana koa anie zany capsat io de ny vadina miaramila sy ny zanaka miaramila hanaovanareo vavabe koa ny rehefa misy avy any ambadika agny tsy mety zany hoy aho. Fa zay nanao hadisoana ihany no saziana. Eto koa de misy zavatra tsindrim-peo tiako atao mahakasika an'irey hoe gadra politika hmm, sy ny gadra amin'ny tribunal de droit commun. Hazavao tsara izy io. Fa teto ange ry zareo ka nisy olona nandika lalàna de nilefa izy nandositra any andafy. Nisy olona nanondrana harem-pirenena de nilefa izy mandositra nandositra any andafy. Ny sasany moa de gadra teto. De zay gadra zany na nangalatra io na na inona de mbola politika daholo ry zay tiana hafahana. De zay indray le loza amin'atambo. Satria raha misy koa amizao zany nanao ratsy tao anatin'le fitondrana teo aloha teo de mody manohitra anareo izy amizao fitondrana zao de voafafa ny helony. Zany kosa tsy mety. Fa zay nangalatra harem-pirenena ve, zay nanao nandika lalàna ve zany de voafafa rehefa manohitra an'le mpitondra teo teo aloha. Zay zany le passeport, zay zany le famafana heloka fazahoana grâce sy amnistie. De za moa mahita olona fantako hoe dossier ny nampilefana azy nanondrana fahiraim-panjakana nilefa tany andafy tany. De misy sasany nandika lalàna de voafafa hono ny lalànany, le helony. Non, asa ataon'izany. Fa misy ny antsoina hoe notion de prescription en droit. Raha namono olona anao de 30 ans ny prescription-nio. Zay le crime. Raha nanao délit anao de eo cinq ans le izy. Raha contravention anao no nataonao, igny moa mora voafafa peine de police. Zay ny fitenenana azy. Fa aoka isika tsy hanizingizina, hi-insiste, hi-persiste. Hanao ny zay lazaina tsy mety ny nataony teo aloha no averina. Za io mantsy tratran'ilay antsoina hoe te, uh, dictature numérique zahay zao. Satria vetivety eo misy compte fake marobe atao mba tsy tenenanay. Ny zavatra hita amizao sur le plan mondial zavatra tsikaritrako satria za mba tia karokaroka ma mbola tsy mpampianatra mpikaroka moa tena fa docteur fotsiny en droit de ambolena ny idiocratie. Hmm? Idiocratie, pouvoir des idiots. De ambolena ny médiocratie, pouvoir des médiocres. Pouvoir des médiocres. Amizay moramora ny gouverneur gouvernena le monde hitondran'ireo capitaliste sy zalahy manana secte aby reo ny moramora ny hitondrana ny olona bado. Zavatra misy eto Madagasikara io. Fa niteneninay izy io fa tsy neno anareo zay hoe le fandaharam-pampianarana atao hahabado ny ankizy malagasy de tsy raharahana le fampianarana de bado tsika de mora rorotina sahala mouton hoentina amin'ny abattoir. Eh, sahala amin'ny omby sanatria ny resaka hoentina any amin'ny abattoir atao boucher. Remarquenareo an Fa ze olona tsy mahay ninoninona zao ny tsy ampy bagazy no henoana amizao mitsika hatramizay ohatra amizao no henoantsika izy no asandratra zay le idiocratie zay le mediocratie amizay moramora ny hitondra firenena remarquenareo fa raha vao misy tanora malagasy mi-décrocher diplôme na master io na master two master one master two manana doctorat de attaquena eto amin'ny réseaux sociaux Hoe mirehareha anao fa mahay. Ny anao de dip be diplôme anao fa tsy intelligent. Hmm? Misy sasany moa any andafy any miteny an'izay hoe misy olona diplômé fa tsy intelligent satria izy hono no intelligent. Fa afaka combinena ny intelligence sy ny diplôme. Henoy tsara ny zavatra teneninay hoe zany ny fitenin'olona nianatra, mahay. blindé sy ny olona mody nianatra sy manana faux diplôme fa tiana hasandratra fotsiny. Tianareo hasandratra fotsiny satria zay zany nouvel ordre mondial de ny idiocratie sy ny médiocratie. Pouvoir des idiots et pouvoir des médiocres. Tadiavina ze nandra rehetra asandratra de teraka teo ny antsoina hoe influenceur sy ny influenceuse. Tsisy sekoly ianarana an'izany maha influenceur anao sy ny influenceuse nao zany. Fa manana mega ianao de manao boost de miteny zay tianao tenenina na teny ratsy io na teny inona de ekena. Ekena daholo. De io amy tena vao zao io io de efa menace anie nataon'olona latina vao daholo ny sarin'izay manao t-shirt orange. Misy olona zay le choix. Enao zao manao t-shirt HVM, enao zao ny HVM io. Mbola nahantra ny gasy tamin'ny HVM fa tsy ny mpanakarena. De maninona tsy ny sachet-nao ny HVM? Mitohy ny fahantrana amin'ny TGV sy ny IRMAR. De sachet sachet-nao zany io. De nanao manao compte rebours ry zalahy iarahanao amizao reo. Reo moa namana zany. Hitanao za tsy manakiana anazy io. Fa avelako ao ho tsarain'ny tantara. Compte rebours nataony 2 ans hoy zay ny tetezamita de miala zay. De io raha vao ho 3 ans de efa tetezamitatra zay. De manomboka ho diso ianao miaraka aminazy eo. Raha lasa 4 ans io mbola tetezamitatra. De ho tadiavin'olona amizay ianareo rehefa avy eo. Satria zao zavatra nataoko zao de efa nataoko hatramizay tamin'ny andro HVM za teo mananatra miteny hoe ty mety ty tsy mety. Tonga ny tonga ny TGV sy ny IRMAR savao ny videoko. Manao viverny ko manao ny asa manandrify ahy sy ny sisa sy ny sisa. Tonga zao na de tsy manatitra CV na de tsy hanao ministre miteny aho tandremo tsy hanohy ny zavatra anteneninao tsy mety. Taperiko eo moa fa za tsy de tena hiresaka amle fanatique fa io ny tantara moa tsara. Compte à rebours 2 ans 2027 tsika mifankahita. 2027 tsika mifankahita. 2027 tsika mifankahita. Satria zay 202 ans zao 2025 de 2027. Hoe mandroso ve voavaha ve ny olana? Hiverenako amizay ny zavatra hafa tena important. Ny alanareo le fitakian'le tanora Gen Z. Variana nareo fa tsy nijery tsony aiza ny jiro sy ny rano sy ny fahasahiranam-bahoaka, ny sosialy sy ny ekonomia, fa variana amizay nareo hametraka dinosaure hizara seza. Partage de gâteau hoy ny vazaha. Partage de gâteau. Ifandimbiasana ny toerana fa dimbiaso tsaratsara kokoa noho ny teo aloha. Satria anao nanakiana olona, nanongana olona anao de mila mifonce. Fa raha io anaovanareo azy io zéro io, six io, sisy résultat io. Za tsy mpaminany fa sisy résultat satria manilika an'le olona no asan'ny sasany eo. Baba moa zany namako samy syndicaliste teny zay samy mitabataba de izy baba zao tsy mila CV nareo sy nino sy ninona e. De vitanao rery zany eo. Inona loatra ny fahaizan'le rangahy io zany. Zay ohatra satria sahiko satria samy syndicaliste. Iverenako le Gen Z. Jiro sy rano nanombohany de fijalian'ny mpianatra teny amin'ny université nahatonga an'zareo nirotsaka an-dalambe. De niantso ny mpanao politika, niantso ny miaramila, niantso ny inona, de tonga reo de raikitra ny fanonganam-panjakana, de nakaiza aiza amizay le place-n'le Gen Z. De malahelo anareo ihany aho ry zandry fa ery zalahy reo zao magnenjika olona izy amizao de mizara manao partage de gâteau mizara toerana. Efa niteneniko tamin'ny tanatin'ny rotaka igny zay satria tsy nahasahy niteny daholo ny olona. Tanatin'ny rotaka igny niteny hoe nareo ange ho sahirana ry zandry ao e, zandry malala teny zay mihitsy. Savao le vidéo-ko taloha be tagny. Satria nareo mbola mpianatra tsy diplômé de ataon'olona sary tsy hita amizay nareo rehefa vita ny mitadiavany anareo. De io nareo fa mitaraina sahady tena marina le nitenenin'i Paulo fa menatra koa moa tsika gasy hiteny hoe marina le tenenin'le zalahy fa tohizany ihany le compte fake igny le mpanaratsy anay igny. Tsy de maro ange zao fa olona ray manana compte fake 30 de rehefa 30 fotsiny izy eo fois 30 ho olo salame maro. De rehefa supprimenao ny ray amin'igny de efa manjavona aby izy mianakavy. De malahelo an'ireo zandry ireo aho hoe moa ve mbola tazomana le philosophie-n'ireo boaikely zandrintsika reo sy ny sipakely hitady fanovana. Nefa misy sipakely sasany fa mahiratra saina, mody manao conseiller agny sy ny sisa ny sisa, de efa mpitambazana toerana de navela amizay le philosophie, navela le vision, navela le tena base-n'le fitakiana. De roa taona nefa ny hitondran'le le olona eo raha raha haharitra 2 taona satria efa ho tonga ny mpampihavana iraisam-pirenena, ho tonga ny négociateur, ho tonga ny olona hiteny hanao pression sociale, économique sy ny diplomatique hoe raha tsy manaraka ordre constitutionnel nareo, au moins raha tsy mifampiresaka ianareo mianakavy, samy gasy, de ho tapahanay amizay ny famatsiam-bola sy ny sisa sy ny sisa, de ho tapaka ny jiro, tsisy any hohanina eto, misondrotra ny vidin-javatra, tratran'ny embargo tsika satria île nosy, ato tsika tsy manana roplany hisidinana hivoahana agny, sady tsy manana billet d'avion fa lafo ny billet d'avion, mbola elaela koa ny 6 mois zay vao tonga amin'ny tany anjanona raha andeha sambo. Raha andeha sambo de hipetraka amin'iza? Raha samy hiala teto, mbola afera hafa zay, tsika tsy mahavita fanjaitra, tsy mahavita kofehy, tsy haintsika aby ny manao an'izany, tsy maintsy hanafatra kofehy sy fanjaitra sy ny sisa. Tsika efa zatra niaingitraingitra, grande surface sy ny sisa, mividy zavatra, ny doran'olona, ny robain'olona ny grande surface. Eto tsika mianakavy ho aiza? Zay ny mampanelanelana anay. Hoe jereo ny rapitso sy ny afakapitso, gardeo le philosophie, gardeo le vision le, le tanorantsika nitarika an'io zavatra io, satria io nirotsaka voalohany teny an-dalambe ny génération zareo, satria zareo nijaly, noana, maty ny jiro, tsy afaka mianatra, mihinana sosety tsy mihinana, hadino ange le zalahy regny tabataba hoe sosety maraina de taboara moa agnaran'io aminay agny, voatavo moa aminareo aty. Miletra taboara izy maraina de mihinana sosety harivan'igny, de tsy haiko miletra ravimbomanga izy hariva de mivalana, mampivalana moa ny ravimbomanga, de zany mahazo le tanora mpianatra, zay ny nefa nitakiny, moa ve mba fa misy mitodika sy mitazona le fitakian'le le tanora isika, de le tanora koa fa misy fetsifetsy ny sasany, fa mody sasany manao carte de staff, staff, ho ta-, lasa staff daholo ange nareo tanora mpianatra e. De ho conseil daholo ve nareo mianakavy? Firy? Fa takio foana ny zavatra, aiza le jiro, averimbereno le jiro sy ny rano, averimbereno le le situation nareo boa ny bourse, averimbereno le logement, averimbereno daholo ny zavatra rehetra. Za mantsy fa nanome solution tato hoe mbola tao président fa tsy nandeha any ivelany hoe asio groupe, de nasiana groupe de tsy haiko naninona koa izy voahongotra teny koa le groupe, asio ty bonbon bontolo regny mba tsy tapaka ny ranon'ny ankizy, ampitomboy ny bourse, anaovy préfab fabriqué malakilaky reo petrahany ny trano sy ny sisa, asio rehefa tsarotra aminareo ny teny hoe tsena mora sy ninona, mba asio asio sahala amle taloha, satria tamin'ny taloha zany nisy cantine teny amin'ny université, de samy naka hena sy vary sy ny sisa tao, fa amizao sarotra ny hanao an'izany. Asio magasin lehibe hitambaran'ny mpianatra, de zay manana carte d'étudiant ihany mividy, hoe vary zao kilao ihany no azo, de siramamy zao kilao, de menaka ray, de kosena zay nahazo zavatra sahala amizany, fa mividiny mirary tena mirary atsasaky ny vidiny ihany, na tsy atsasany mihitsy fa tsy haiko ampahafolony fotsiny ny vidiny any ivelany ihany, fa iny zany privilège ny fanananao carte d'étudiant, de enao zany inscrit, tena inscrit anao zany ao amin'ny université, de mipetraka amin'ny campus, de enao zany migoka, fa le toaka kosa aloha tsy ampidinin'olona kosa ny azy, raha hividy toaka de hitondra carte d'étudiant koa, na vodka citron na la bière, non, iny zany sy sady hamamo ny laisany. Zavatra sahala amizany zany tokony fa jerena anatin'le 2 taona, fa tsy variana ha ho tonga koa ny héros boaka andafy agny de hitsena an'igny egny, de la firy zoro zany lany, na olona sy héros zany de tsenaina, na ny olona avy misy dossier nilefa teto de tsenaina eny Ivato eny, iny koa miroborobo maka sary manao selfie, non, tsy zany intsony ny tadiavintsika eto fa zavatra hafa. De amin'ny maha juriste de mangataka ao tompoko, araho ny lalàna, satria de hiasa nareo conseil d'état zao, handeha ny abrogation sy ny nomination, de le olona afaka mitory any amin'ny conseil d'état agny izy, raha fa abrogenao sekaseka eo izy. Zay ko izy nianatra lalàna, fa ny zay tsy nianatra moa zay bado de tsy hafantatra an'izany hoe en vertu de quel pouvoir zany, quelle compétence ny abrogenao olona anankiray, fa izy mahalala ha diso ty. De lasa izy mandeha mitory any amin'ny conseil d'état, filankevim-panjakana. Zany tsy zany ny zavatra hitranga eto de ho lanin'izay zany ilany fifanenjehana. Zao kosa ny teneniko amin'ny satria nareo zao mitazona ny Ambohitsorohitra sy ny raha de za tsy hiteny hoe président inona na inona fa nareo zao mitondra eto hono. Aza piéger-n'ireo mpanao valifaty politika reo nareo. Aza piéger-ny mpanao vagence politika ka ho lany andro anatin'ny fanenjehana sy piéger-ny sasany mankahala olona fotsiny. Za zao de mety misy mankahala ana bontoloma. Tonga de halanjala bontoloma de atao zay anao anenjehana an'i Paolo fa raha lany andro amizany fa nareo nanao compte rebours 2 ans fotsiny nareo mitondra eo. Raha za zany ataonareo procès équitable mahakasika azy, za tsy nanao ninoninona mandra-pitadiavanareo preuve lany 5 taona. Aiza ny preuve amelezana an'i Paolo? Nefa nareo zany forcen'le olona avy eo ambadika ao, raha sio Paolo, sio Paolo fa iny tsy tianay fa nahavita fianarana koa izy zany, sika mirotaky izy nahavita doctorat. Fa sio amizay simba. De raha tena misaina zany le mpitsara mahay de za tsy ho gadranareo satria tsisy de lany 5 taona hitady an'izay raha tsy hoe hamoronana dossier bontolo fotsiny mantsy de zay de de zay nge le mampijoro anay io tsy maintsy miteny na tanatin'ny korotana zao miteny vao maika amizao temps normal heveriko hoe normal zao satria ho arovanareo miaramila sy ny gendarme sy ny polisy ny aiko sy ny fananako de miteny aho za tsy nanompa olona tanao zao tsy manameloka anareo fa manome torohevitra. Sao de lasa sahala amin'ny i Saoly anatin'ny Baiboly ao hanenjika an'i Davida avao. Kaiky Davida ty fa namen'Andriamanitra hery ho lasa mpanjaka. Zao moa tantara valamaty anatin'ny Baiboly ao. Da kely mba namaky an'izay ahy mba madiniky. Misy an'izany Saoly zay mitoraka lefona lefona an'i Davida. Efa miala Davida tsy voa arovan'Andriamanitra Davida ka. De ho lany andro amizay 5 taona hoe vao hitady preuve nareo zay vao hahagadrana raha tsy hoe raha foronina hoe hagnaterana tsy fantako sokaka bevata be ohatran koa de anazy io nefa tsy anaha mety zay de mampigadra ny manana sokatra ngeza de zay io aleo zay ahasoan'ny firenena mba mametraka tantara nareo anatin'le 2 ans hoe tamin'ny andronay rolahy e de tsy nisy koa zao mifagniagnia zao koa e. Tamin'ny andronay rolahy e tsy nisy zao compte fake mbo magnenjika avao zay zay koa nareo moa koa fa mitondra fa minday mbo manao compte fake avao koa magnenjika olo io olo koa tsy minday. Le olo fa tsy minday le tanàna nge le olo fa tsy eo e de le olo sasany fa tsy nanao ninonino koa olo malio la mahay nareo compte fake. Ko zahay boka Toliara agny zay. De mandany andro, amizao zao mandany andro, za moa de mety compte fake vaovao manao hahaha amiko. De jereko, il y a 2 jours nanaovany azy, de ny aminy 5 amis, de sasany 5 followers ataony page ny raha. De zany, de zany ve lany andro amizany fa aiza ny vahaolana zay nitolomana nanesorana le olona sy ny lagalagana ny basy igny. Basy ny Rambo igny nandeha seraky ny tapitanety. Misy vahaolana ve agny? Vahaolana ve ny fitadiavana, ny fitadiavana inona mahakasika an'iza? Tsy vahaolana zany. Mbola fitiavako ny tenenako zao. Raha tsy tia aho de nangina ny vavako de lasa nandeha nampianatra fa marobe zao ny université miandry ana miandry le cours ataoko fa nefa tsy azoko afoy ny firenena mampanelanelana. Firenena afrikanina mifamono aza olona tsy fantako sy havako irahanao makagny mandamina de alamiko vao maika ny ahy. Mamaha malagasy ahy eto de tsy maintsy zao aloha tsy maintsy miteny. De zao naheno zava misy mpanao gazety zay be vava koa sady député lery io. Io ny bandy jikolahy koa moa izy io. Boka Betroka agny koa izy hoe ny tany nahabe anazy. Miteny io zazavela hoy izy ny 13 mai. Tsy haiko ino antony, mety misy antony aminazy ihany. Tanaty crise zany tsika tsy afaka nivarotra sy nivelona io olona io. Amin'ny parage igny zany amin'ny 13 mai igny. De efa milamina tsika ho tsika de mbola ho eo nareo amin'ny 13 mai de mbola magnidy va magnidy va trano vavahady olo tsy hivarotra. Mba imagineo ry zareo ny perte. Reo olona reo misy mpiasa ho aminy mandoa karama isam-bolana. Avelao ny olona hiaina normaly. Fa ny fizara sezanareo tokotokano agny de raha hanenjika de enjikenjika ambadimbadika agny fa zay nanao la, zay nandika lalàna sy nangalatra kosa aza melana. Za kosa de tsy pour zany impunité zany na ny taloha na ny ankehitriny. Tadidio fa tamin'ny 2009 niravana ny andrim-panjakana ny Assemblée nationale. Niravaina miaramila aby amin'izay ny quatre-quatre an'ireo député tim ireo. Mampalahelo zany. Efa manomboka hitranga izao tamin'ilay sénateur Besoa. Mitsofoka an-tragnon'olona agny zalahy. Tsy fantatra ny menace sy ny liste dressena amin'izao fotoana izao agny hoe ranona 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 ho vonjena isan-trano miaraka amin'ny basy, menacena raha tsy manome de gadra, raha tsy manome de vonoana. Zany fa misy zany eto, misy. Za tsy sûr zany, zany hoe mpanao grevy. Fa za moa tsy nentin-javatra tamin'izany hatramin'izay. Fa ny anay zao zay tamin'ny 2002 tao Fianarantsoa, ny olona mangalatra gasoil, manao bizina, ny anay tsy zay. Matory amoron-dalana egny zay manao barazy miambina ny tanàna. De jus de risque zany mba alainay na iza n'iza mandalo eo de tairo tairo alcool kely agny rangaha fa zay mangatsiaka matory amin'ny goudron eto a. De zay. Fa zay tsy mba nangalaka volan'olona, tsy nandrava olona, tsy man, tsy miditra mangazay, tsy nanao affaire gasoil fa zay no nalaza tao Fianarantsoa tao fa niakatra ny vidin'ny gasoil tamle fa samy mifanao fahirano. Fa amizao misy olona mitebiteby any, misy olo voahorohoro, misy olo fazahoana vola, sy ao, ao koa moa tonga de le mpanatitra, le mpanao le le mpanao affaire maloto zany tonga de efa manatitra agny. Indrindra reo karana sy sinoa reo. Mangaroka ny fananantsika gasy io, ny vazaha. Ty zalahy, ty zalahy. Mba tsy hanamborana azy sy hijerena ny asa ratsiny. Zany daholo ange ny zavatra misy anatina après crise, sy anatina crise. Ka aza miditra amizay fa mba avelao koa ny olona hiaina amin'olona, hiaina amin'ny fiainany andavanandro. Satria marobe ny gasy eto, misy maro an'isa tsy miteny. Misy maro an'isa tsy miteny. Aza mieritreritra fa tout est acquis hoy ny vazaha hoe fa ah, fa izy tsy haintsika anie dia antsika ny zavatra rehetra non. Misy olona maro maro an'isa tsy miteny, misy olona maro an'isa tsy manao Facebook, misy maro an'isa tsy manao compte fako. Dia zay ne somary mba hitenena koa mba hijereny le le zalahy mahazo fahefana ao amizao satria namana anareo misy promotion dia misy promotion zoky dia misy promotion zandry. Jereo moa ny afitsikin'ireo olona miaraka aminareo ao ireo fa ohatran'ny mbola opposition mpanohitra izy eo fa tsy toe-tsaina mpitondra. Dia ahoana moa ny haneken'ny maro an'isa anareo hitondra raha mbo mi-se positionner amin'ny position mpanohitra anareo dia manohitra tena ange zany ny tenanareo ihany ange. Ka za tamin'izany anie efa efa marary ity Tarama, efa efa majeur zay amin'izany, 19 ans, 20 ans, tamin'ny andron'ny 2002 nametraky ny Ravalomanana iny. Ah, misotro toaka, aiza koa hitanao étudiant sy misotro toaka e? Misotro. Misotro fa sinon anao maro mahatonga tsy marary vavony hatramin'izao. Fa 20 ans passé ne zany, firy zany hoe 20 ans passé le izy, 20 taona lasa zay. Mety fa maheriny zany izy. Fa tombo tsy marary vavony hatramin'izao dia mitso on abus modèrement. Modéré zany ny fanaovan-javatra fa tsy raha inona moa nanafenana an'izany fa zany dia mahatanora. Raha tsy tanora koa nafana fonga zay tamin'izany ohatr'izany. Nanay tamin'izany anie ka mifampiflingue, mifampitifitra. Fa tsy vava be miaraka amin'ny lacrymo zany fa tonga dia balle réelle no atrehina. Zay voa voa. Satria anao zany tratran'le idéologie hoe ah, mahantra ny gasy de ambonimbony ny adrénaline de ambonimbony ny ny vaikany le eh, eh, grave ty simba ny firenena fa aleo miala zay tokony hiala zavatra sahala am'zany. Io io zay ny mahatonga ahy hoe tsy de manome tsiny an'ireo olona ny tolona satria misy conviction aminy de misy zavatra fantany kosa e. Hoe nirehareha kosa ny sasany aminareo tgv tao e. Nanao ampihimamba kosa nareo, manao tsinontsinona olona. Nisy an'izany tao, nisy concurrence deloyale, na ny marché public de nareo ihany raha vao tsy tgv de tsy mahazo azy na irmar sy ny sisa. Ey. Za rery zao mba nasahy niteny tamin'ny direct ko agnatin'ny combat hoe misy rangahy manao bonetra zay ho aho tsy tokony midina eny raha mi-exciter olo egny amy kianja egny izy fa lehibe n'andrim-panjakana de tokony amy biraony agny fa misy mpibaiko reo mpitandro filaminana reo de lasa maro be ny baiko mpitandro filaminana de diso tam'izany fotoana zany zany niantso ny préfet aiza no préfet fa misy bavure ange misy fihoaram-pefy nataon'ny mpitandro filaminantsika fa tsy niboaka nareo fa heverinareo inona Zany ange ny olana ry ry tsika samy malagasy e. Horohoro anareo ny olona de zay olona manan-kevitra. manan-tsaina sy madio fo tsy afaka miteny satria matahotra ho dorana ny tranony, matahotra ho tadiavina ny misy azy, matahotra ho vonoana izy. De za irery no mbola nahasahy niteny, de miteny, de manitsy ze diso mba tsy hirosoana any amin'ny fahadisoana fahadisoana satria efa diso tsika niala tanatin'ny lalam-panorenana, de raha mbola hiala anatina fihavanana malagasy sy ny rariny sy ny hitsiny de vao maika mihadiso mihadiso mihadiso. De ireo olona mampirisika anareo avy ambadika ao ireo, hiala reo rehefa tapitra ny 2 ans, le compte à rebours, hoe 2 taona fotsiny zay ianao hanarina ny firenena. Aiza ny hanarenantsika ny firenena, hitsikoroka olona eraky ny tampon-tanety, fa tsy nandika lalàna ao sazio. Raha diovina ny tanàna de tena diovina. Fa mandoto tanàna ianareo fahitako azy, satria nisy olona manana afera, nanondrana volamena sy nanondrana bois de rose, afaka daholo izy zao. Tsy tanàna maloto ve zany? Au contraire, maloto anie ny tanàna. Tsy misy blabla eto anao, de miblabla io ka. Ny olona nanao bois de rose zany de voafafa satria ny andany aminareo izy zany de voafafa ny helony. Le nanondrana volamena nandositra teto. Le nanimbatimba razana mpitandro filaminana sy sisa de nilefa any andafy de lasa anjely izy zany zao. Satria nareo no maha anjely azy, nareo zany manamasina azy. De nareo zany Andriamanitra. Andriamanitra velona eto amin'ity tanàna ity ry Sara azy moa io de mbola io toe-tsainao io ihany. Diovina ny tanàna fa tsy misy blabla. De enao no iza? De ho voaharinao ve ireo olona mba miteny hoe tia tanindrazana sy ireo zay mizay ireo? Rehefa tonga amin'izay ny fotoana any aoriana any. Tena mbola apprécier-nareo le olona hanao hadisoana. Efa nandika lalam-panorenana tsika sy nandika lalàna de mbola apprécier-tsika hanimbazimba le maha samy malagasy. De ho aiza? Oui, tena marina ry ny malagasy. Fa mety tsy Rajoelina no naniraka azy fa misy misy mpiasa, misy lehibe, misy DG, SG, ministra. Nampihinany tsy fihinany ny teo ambany fahefana, nanararaotra fahefana. Regny azo jerena. Avoa daholo ny asio porofo ny fampijaliana nahazo anareo. Sy ny fanaovana tsinontsinona. Na za zao de nibaby an'izany. Fa za tsy hiteny. Satria za fa vita vaksiny. Depuis 2002 fa vita vaksiny tamin'ny bala, 2009 fa vita vaksiny fanonganam-panjakana. Tamin'ny 73 député aho de nisy mpanao gazety zay kely feo zay nisy nitonontonona ny anarako tamin'ny 13 mai teo nefa za olona tsy nanatsiny tsy nanao ninoninona fa tsy teneniko hoe hatraiza ny ninona ny kely feo sy ninona za nge mba victime victime zay victime système za io victime ny CENI. Za nilatsaka député teny amin'ny premier arrondissement. Ny olona entiko amin'ny moto za mitarika anazy rehefa mahafariny anosy ny vodiny mbola any de ny mbola any raha any 67 de ho 13% ve victime système aho. Fa za tsy pour amle fialana amin'ny ordre constitutionnel satria za publiciste, juriste publiciste. Zay fotsiny. Zay nge tsy tiavanareo ahy io. Na anontanianareo miaraka amin'ny base aho zany eto double pistolet hoe manaraka ny lalam-panorenana vao ny zavatra miseho de tsy manaraka ho aho alohan'ny hikitihanareo le détente mampipasa mampiparitaka ny zay ny betroko. Fa ahoana moa ny hidirako amin'izany za ty mpampianatra amin'ny université, mpampianatra ny zanaka malagasy, mampianatra any amin'ny ENAM sy ny NFA sy ny université privée sy ny université publique, docteur en droit public et sciences politiques no hanaiky lembenana hoe ao fa manaraka ny constitution. Tsy manaraka ka. Fa kosa rehefa tafiditra ao ianareo de aza tohizana le tsy fanarahan-dalàna. Zay, zay maha conseil d'amis azy samy maha malagasy. Fa mba raho amizay ny rariny sy ny hitsiny sy ny fahendrena malagasy. Satria tsika kristianina aby tsika manontolo eto. Zay moa zany double zany sady musulman no kristianina. Katolika no sady musulman. De misy mahagaga elaza tsy hitanay mivavaka am-piangonana agny. Ngany, ngany am-piangonana ny fivavahana fa ny tsy fanaovanao, ny tsy fanota, ianao tsy manota zay ny antsoina hoe mpivavaka. Fa ny any am-piangonana miangona zay, zay za tenenina hoe mpiangonana. Fiangonana zany miangona mampiseho lamody agny, tsy kravaty, tsy kiraro vaovao nareo agny zay ny dia. Fa za mivavaka hatrany koa hoe Andriamanitra mba omeo hery sy tanjaka aho mba tsy hangalatra, tsy hamono olona, tsy haka ny tsy ahy. Omeo fo aho Tompo ô, fo madio mba haionona amizay ananako, mba tsy ho lavalava tanana. Zay no antsoina hoe mpivavaka. Mivavaka aho Ray ô, Jehovah Tompon'ny maro, mba aza mena saina ratsy, taritin'ny devoly hampijaly ny mpiara-miasa amiko, hanao kely tsy mba mamindro, handroaka mpiasa, hanao fanavakavahana amin'ny mpiasa zay feheziko sy ny mpiara-miasa amiko. Zany ny antsoina hoe mpivavaka. Fa somary milavalava satria alatsinainy izy ity de somary natao lavalava. De miteny amizay le zalahy azafady zokibe raha ohatra ka antsoina am BCIAL de afaka manamarina hoe nandika constitution. Oui, HCC mihitsy nandika anazy io. Nefa ny HCC zany natao hiaro ny lalam-panorenana sy hijery hoe mifanaraka amin'ny lalam-panorenana ve ny lalàna mivoaka eto Madagasikara zay ny asany. Ka raha fa tafiditra anatin'le zavatra ao amizay Efa niala ny lalam-panorenana tsika de ndao mba hiverina amin'ny rariny sy ny hitsiny, hiverina amin'ny fahamarinana, hiverina amin'ny raha fa tsy tsisy raharahantsika lalàna zany, mba hivereno ny fahendrena malagasy, fahendren'ny Ntaolo. Fa aza lany andro hitady ny faiblesse ny Rakoto sy Rabe, de misy sasany tsy manana faiblesse, forcena avao hanana faiblesse, de de lany andro, lany roa taona, na dimy taona ao de grave be. Ah, izao tsy fahaizana le fivavahana fa raha avy ato am-po de anatin'ny fanahy masina ry namana Marie, Marie Angèle, zay le fivavahako. Zay zay ny avy maraina. Raha misy namana zany mitaona ahy irevy de miteny aho Jehovah tompon'ny maro mba fehefehezo ny vavako sy hisotro toaka marobe aho na de hiara-hirevy amin-dry zalahy. Fa mba kelikely ihany. Sao de mamo aho de tsy tsy fantako intsony ny ambonin'ny tany. de mety hanaonao zavatra tsy manjary any amin'ny tany alehako agny amle fety vonjeko de raha fa tonga agny zany de tena marina le fivavahana igny hoe kelikely ihany kidikidiky avao izy zalahy boka atsimo agny zay consommation fa tsy double consommation gasy io fa mba consomme zala amizao ihany satria za fa nivavaka amy Jehovah tompony maro hoe aza bobona toaka aho tompoko fa manahirana izy ty. De zay zany le izy. Zay le fivavahana ange e. Fa tsy andeha hiangona isak'alahady anao de alatsinainy anao fa manao compte fake magnopa olo. Manao compte fake minday na zay miaraka zay orange rehetra tgv rehetra de diso. Non, tsy marina zany. Tsisy olombelona tsony teto Madagasikara raha samy zany satria nigadra daholo zany ny olona niaraka tamin'ny PSD tamin'izany tamin'ny président Tsiranana. Niala izy de niaraka tamin'ny Ratsiraka tao ny Arema de gadra daholo. Tokony tsisy génération fa tokony tsisy dinosaure tsony zany teto fa tokony maty daholo vinono daholo zany de niaraka teo. Niditra ny de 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 taperina aby ny ainy igny zany de tsisy. Gaga maty maty am-pigadrana agny aby. De miditra indray ny miverina ny Arema. De any koa regny zany satria satria hadisoana hono miasa anatina régime anakay tonga ny tim de zay niaraka tamin'ny tim tao tamin'ny président Ravalomanana tonga de gadra daholo de ma na natao poteau vonono daholo tsisy olombelona tsony ange teto zany de tonga koa zany ny IRMAR sy ny TGV de ho vonoana daholo ho gadraina daholo satria olon-dratsy daholo zay tao io ange tsy tsy le anaty antoko politika tsony zany miripaka fa ripaka miaraka am-piasam-panjakana e satria mpiasam-panjakana tsy afaka hiala amin'ny asany fa ny ny régime politique ny ny antoko politique no milatsaka izy de mahalany président de mitsofoka anaty administration publique fa ny mpiasa ao foana izy fa misy kosa ny mpiasa mpangalatra misy ny mpanodikodina misy ny mpanondrana volamena misy ny sy ny vatosoa sy ny sokatra sy ny sisa regny zany mendrika sazi sazina misy ny namono olona misy ny tsy fantako tsony misy ny nanolana de regny zany tokony ho voasazy satria nanapatra fahefana nandika lalàna. Fa raha sahala amizao nge zany tokony fa tsisy tsony administrateur administrateur civil satria fa tsisy concours aminay eo. De fa tokony maty natao poteau daholo anie zay zay zao satria tao niasa zay tao anatin'ny fitondran'ny TGV sy ny IRMAR sy sy président Rajoelina. De tokony tsisy polisy tsony e, tokony tsisy zandary satria niasa aby zalahy ireo. Tokony tsisy capsat anie zany eto e. Satria zay zay mitazona basy, zay miasa tao amin'ny biraon'ny capsat tao nandritra ny fitondran-dRajoelina zany devoly daholo. Mitovy aminay. Satria zay ataonareo devoly. Tokony tsisy olona zany eto anie. Ny priorité tena maika dia ny tsy hiverenan'io fahatapahan'ny jiro io. De mijery ny ara-sosialy. Manana projet sociaux ve tsika mba tsy hampirefarefa ny tany ny fiainan'ny vahoaka malagasy. De ahoana nanaovana ny relance économique? De eto amizay mihindrana an'le le midimidiny zokibe zokibe zazaka ianao. Ampiaro amizay le midiny zokibe zazaka. Satria zao fa fa mpitondra anie anao zao zokibe zazaka. De ampiharo malakilaky le fanafoanana ny midinao igny satria anao fa tonontonon'olona eo tokony atao ministre tokony ino de za za mihitsy miposy anao atao ministre. Foano malaky io midy io de miakatra ny sandam-bola ariary de mba afaka miatrika concurrence sika. De ahoana amizay ny problème tsy hiverenan'ireo mpianatra ireo hidina an-dalambe. Zay le priorité zany le fiainan'ireo satria avy amizareo SNZ no nahatonga an'izao rehetra zao de mba omeo fahafaham-po kosa izy. De atsatsaharo amizay ty fanenjehana ty fa lany andro amin'io ao. Fa zay tena nanao apriato. Zay tena nangalatra apriato. Zay tena nanimba olona apriato. Zay namono olona apriato. Zay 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 ndreo le maha juriste ahy ampiharo ny lalàna. Fa mba ampiharo amle tokony ampiharana azy fa aza mandany lera. Zay le izy. Ampiharo ny tokony ampiharana azy fa lany lera tsika. Zay zany le priorité zay teneniko zay. Ahoana ny azo hampijanona ny tsy fatapahan-jiro? Aiza ny réserve na fiolitsika na ny gasoil hampodina an'io jirama io. En même temps aza aza simbaina ny acquis fa misy zavatra tsara agny. Misy zavatra tsara anjaran'ny fitsarana zany namana. Sisy idirako ny mahakasika ny bleu sy ny sisa. Tokoa moa zay izy teo hoe nanaovana mandat d'arrêt international ka tsisy indray ilay izy. De inona zany? Zany zany faux débat tsy de tena idirako sy laharam-pahamehana amiko zany. Fa ny raharaham-pitsarana anie afaka ataonareo foana. Fa ahoana ny hamahatsika le olana le le nandehanana teny an-dalambe zay zay no tadiavina. Ahoana ny hitanzomana ny aky? Satria mba misy zavatra tsara ao, misy projet any. Le énergie renouvelable, plaque solaire, fa firy zao firy mégawatt zao no tratran'le mpitondra teo aloha de firy no tokony ampiana. Mba hampijanona mandra mandra mandrakizay le tsy le tsy fahatapahan-jiro zao fa raha tapaka eo ange sahirana antsika e. Zany no tokony laharam-pahamehana atao malakilaky. Io ange mihodina foana machine administrative e. Fa tsy maintsy misy olona ho nomenareo agny. Fa kosa ny mpiasa zay miasa, zay tsy nanao n'inon'inona avelao hiasa. Zay no antsoina hoe continuité de service public, continuité de l'État. En droit public zay zay. Zay ny laharam-pahamehana. Fa tsy laharam-pahamehana zao ny hitako hatreto fa raha zavatra hafa. Sasany mbola mi se comporter comme de comme des euh, opposants nefa izy fa mitondra de inona lany andro io fitahinareo ange zany io ange matoa io olona io zany nasahy koa hoe nijoro miaraka amin'ny vahoaka zay miaraka amin'ny basinay manana conviction izy de nefa le conviction ny atahorako azy ty ho potehin'le mpanao valifaty avy ambadika ao de eo amizay zalahy aiza koa ny position Paolo zany zay le position ka Zay mampanelanelana anay. Ny ahy zany vision humanitaire no jerevanay zavatra. De solution humanitaire. Hoe ahoana tsy tsy hampikorosofana an'ity Madagascar ty. Ahoana ny tsy hafakiho antsika mandra-pahiverenantsika amin'ny ordre constitutionnel. Tsika fa niala lalam-pandriana, miala lalàna de mbola hiala amin'ny soatoavina maha malagasy. Hiala amin'ny rariny sy ny hitsiny. Ho sahirana eto tsika. Isolevan'olona eto ange tsika. Ataon'olona fahirano, anaovan'olona embargo. Mora anaovana embargo ny île, ny nosy. Fa en Afrika ao iny, ry zalahy frontière ny mamraha azy de afaka misaoty aty izy, afaka misaoty aty. Fa ny antsika eto ange loza amina tany fa nosy. Tsy afaka hilomano andeha andeha Mozambique agny aho. Tsy afaka hilomano andeha Maurice, tsy maintsy mampiasa bateau, tsy maintsy mampiasa sambo. De ny compagnie, tsika tsisy compagnie gasy manana an'izay sambo zay. Ny compagnie tsika Madagascar Airlines io zolo io. De tsy maintsy compagnie étrangère no hanao ny vol. Tapahan'ny France zany ny azy. Ny Air France. Tapahan'ny Ethiopie ny Ethiopian Airlines. Ny Kenya Airways. Tapahany aby io zany, zay le embargo. Satria raha raha Union Africaine reo sy ny SADC aza mandeha Madagascar tsony. De ho aiza reo havantsika mba mila ravinahitra mivezivezy zay ny fivelomany erak'izao tontolo izao. De tsy maintsy hitady avion rosiana zany na avion chine, chinois. De ahoana? Zay nge le izy e. Nareo manao mahery fo avy ambadika ao mampirisika sy manenjika ny olona ny olona mba manan-kevitra lapa-kevitra io. Mety fa mangatsiatsiaka nareo zao fa tsy manao le izy. Tamin'ny voalohany mantsy mbola mbola manohy le commentaire le le maha fanatique sy ny le haine gratuite igny nareo teo. Zao zao fa mijerijery zao mba mba mijerijery commentaire ohatran'ny fa mihemotra hoe ho ratsy ka izy ty. Hmm? De raha nareo zany mbola manenjika ny tsy tokony enjehina, mampirisika ny fankahalanana, de mampamono ankolaka an'le heverinareo fa héros io. Reo zalahy capsat reo nareo sy mamono ankolaka ny Gen Z nitarika ny tolona. Ianareo mbola manao compte fake, mbola manenjika anay, izay miteny ny marina hoe izao ny zava-misy, izao ny tokony atao, izao ny zavatra hitranga. Mamono an'i zandrikely zany zareo nareo. Hitanareo zao afaka kelikely après un an na tsy fantako raha tsy vao raha tsy voavaha ny olana tsy ifanampiantsika fa mahana ny olana raha tsy miverina miverina amin'ny ordre constitutionnel nareo de ho esorinareo ny photo de profil ny colonel io. Sazio, sazio, sazio mihitsy zay nanambotry firenena fa tsy le tsy heverinao amizao fa le nanambotry hatramizay de miverina eto ry zareo. Misy famverana e de misy tany tsy afaha de afaka avy agny daholo. Ny ahy moa zany de misy mijabaka. Hijabaka ange tsika io. Misy mampijabaka ange ireo mpitondra ireo. Hein? De ho sahirana eo izy dimilahy io, io colonel dimilahy io. Ny GNZ moa zany tsy de hitako ny maha responsable azy satria ireo mbola étudiant. Fa le mitazona ny fahefana amin'ny tena hamahana hamaha ny olana, zay no tena ho sahirana. De raha mba tianareo ho tafita le olona heverinareo héros, de ovao ny toetra, ovao ny famindra. Fa ianareo miaraka aminy ao sy mody miaraka aminy efa mpitondra. Na de tsy manaraka ny lalam-panorenana, fa afaka mohaiko le izy, ampanaraho ny lalàna, ampanaraho ny soatoavina. De misy mametraka moa, namako any Genève mantsy nametraka an'ilay question teo fa tsy tononiko ny anarany. Inona ny priorité de zay le niteneniko teo ny priorité ahoana ny hitazomana an'io jirama io, ny jiro sy ny rano tsy ho tapaka tsony, de ahoana ny hamahana ny olana ara-tsosialy sy ny ekonomika, ahoana ny anaovana ny relance, ahoana ny hampisondrotra an'io ariary io de miverina amin'ny zokibe zazaka ianao ao zay hoe ampiharo malakilaky zokibe zazaka Jean Jacques ny famoanana ny midy. Marché interbancaire de devise. Foano malaky io, zay ny angatahanao raha ianao zany nomevana ministre de zay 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 le zinginy zavatra igny. Isika roa lahy nanao débat tamin'ny tsy tadidiko télé nanaovantsika débat de za nanampy anao za tamin'igny. Satria za alohan'ny hiditra eo tsika inona marina ny tena ilana an'le midy de nahazavanao tamiko deux minutes le izy de azoko. De gaga ny olona heverin'olona hifamaly tsika tamin'igny teo amin'ny télé de za miteny hoe ah, raha midy zay ko i midy io kosa aloha foano hoy aho. Gaga amizay ny mpanao gazety hoe ahoana koa ty ny heverinay hanao contradictoire nareo ka raha fa marina amiko de marina. Marina ny zoky be zazaka io. Hoe nazavainy tamiko le izy alohan'ny hidirako eto de za manona ny heviny. Hoe foan'ny midy de miakatra ny dose ny le ariary hoe zahay preuve zany dose. Miakatra ny dose ny ariary io de mba tsy sahirana atsika tsy mihetraketraka loatra ireo mpanjanaka avy ny ariary. De nanontany moa anao namana any Genève hoe inona koa ny priorité de anatin'le priorité ny fazahoana fahaleovantena tena izy. Mahaleo tena ara-tsolika sika de aiza amizay iza ny nanakana ny Tsimiroro sy Bembolanga io? Satria ah misy permis environnemental e inona e on s'en fout. Za zao environnementaliste. Resaka environnement ny thème de doctorat. Fa maninona moa ny arabo afaka mitrandraka ny pétrole nefa raha ohatra ka manimba tontolo iainana. De rehefa ny gaz zany hitrandraka ny azy de tontolo iainana inona no ho simba. Raha hotrandrahanay ny Bembolanga sy ny Tsimororonay. Firy zany tontolo iainana simban'ny arabo reo amin'ny fitrandrahana ny pétrole. Fa maninona rehefa migasy izy hoe tontolo iainana. Tsy mbola zay zany le fanjanahana. Iza no tsy te handeha Dubaï? Hein? Emirates Arab United, iza tsy te ho agny? Noho ny pétrole mampatanjaka andreo. De maninona antsika zany pétrole sy sy trandrahana? Fa tamin'ny vina i Mahaleo ny hiran'ireo tarika Mahaleo hoe rahoviana no hita atsy angamba atsy ho atsy. Hoy tony Bembolanga, tsika tsy ho lany vatsy. Tsy raha adala ry Mahaleo ry Bekoto ny niteny an'izany e. Trandraho malaky. Zany no tokony ataontsika ty milaza ty tanindrazana io. Raha mbola misy compagnie hafahafa ao de ambany basy sahala amin'ny rangarangatsika basy igny hoe mialà amizay fa angao trandrahanena azy. Zany no tokony atao raha tena tena raha tena mahasahy tsika fa tsy hanao compte fako de hanao an'le dictature numérique de hanao terrorisme médiatique de tsy mahazo zay ma zay miteny mba tokony ho teneniny zay hainy sy ny takany de omena seza aiza ny tranony fa hodorana, elah mangina, elah tsy miteny fa elah tgv sy ny sisa, non tsisy an'izany eto, zay miteny de misy anandrakandrana aho samborina Paolo do, sambory moa, za nga hamaly fa de misaoty zay manambotra anah, za mba tian'ny vahoaka ihany ange na za tsy mitondra vahoaka an-dalambe io, zay ny mba tokony lany ihany fa noho ny ceni nangala-bato. Azonay porofoina ny anay hoe nangalarina ve ny vato sa tsy nangalarina. Azo zany ka. Avoakako avoakako eny an-dalambe amizay ny olona tokony hifidy ahy ny tsy ny tsy miamboho adidy de hitanareo amizay ha ho ratsy izy ty. Fa zay tsy miteny hoe melà ranona melà ranona. Fa raha tonga ny fotoana hamoahako azy de avoakako ny ahy. Fa zahay ery amin'ny kianja menan'ny Andotapenaka ery zay egny zay manao kidodo, manao salegy fa tsy tsy hiditra aty amin'ny fivarotan'olona aty. Fa manao salegy sy kidodo ery zahay. De ny tany mena no raha de efa samy mitondra kasibosy sao de mikohaka. Le olona marobe havoakako egny raha tonga ny fotoana amoahana azy. De zay tsy hiteny miala Rakoto na miala Raketaka na miala Rabe na na hanaratsy olona fa mba mivoaka fotsiny hoe reto ny saika ny ireto ny olona mifidy ny ranona fa tsy hita le vato. Very. Tsy haiko tsy hoe hangataka koa avereno koa le fifidianana solombavambahoaka. Non, io fa akin'ny zalahy de avelao izy hitondra anazy mandra-pahalany mandany eo. Fa manaraka zay milatsaka tsaratsara de mino aho fa tsy tsisy mpangala-bato tsony ny mi-organiser an'le élection. De misaotra ny rahalahy Laza Razafiarison amle fanovana rafitra sy ny toe-tsaina. Igny igny mantsy le voizina. Ny ahy zany rehefa tsara le zavatra voizina de de zay. De misy koa moa i Rija Rakoto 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 Zanakajy any Genève agny fakahita tagny zareo lahy ndray mandeha. Za koa moa kely mpandehandeha Genève ty miresaka droit de l'homme ty. De misy olona mba tiako ho ten- tononina eto ny anarany Brice, i Brice Randrianasolo, io mba hay resaky ny harena an-kibon'ny tany. Misy antony itononako andreo. Ny tenako aloha mbola tsy tononiko. Satria za fa tsy ilainareo ianareo za hono tsy mahay ianareo de avelao mipetraka amin'ny tsy fahaizako zay sy ny tsy filanareo ahy. De amizay nareo zany mba reraka amizay mba sady mbola mitohy mbola tsy lany le karama amle compte fake manenjika ahy io de mbola ho tohizana na de efa mitondra nareo. Satria ajanona amizay mba raha hafa koa no atao. Le mega tokony anaovana io mba androrato soso-kevitra tsara ho amin'ny ho an'ny zalahy ireo sy ny zay zay de fa tsy mbola hanenjehana agny ihany le mega. Sa nisy contrat izy io henjehana mandritra ny 5 taona le Paolo io. Lany andro hoy aho. Ny anaran'olona notonotononiko regny, Jean Jacques Ratiarison, Laza Razafiarison, i Rija Ratsokotondranakazy, i Brice Iabany, Brice Andrianasolo. Zay aloha no tognoniko. De misy professeur maromaro amin'ny université agny. Misy professeur Imina tokony mba ho consultevana. Ohatra zao ny professeur Razaranaina Jean Claude, regny zao professeur Mazana regny. Sy ny sisa tsy voatanisa, mba consultenareo ihany sao de mazoto ry zalahy. Fendao mba hitondra an'ity firenena. Fa ny ankoatran'izay aloha, ah, tsy de tena hitognona raha tsy hoe mbola hanaonao fikarohana aho zany iza iza no tena vonona sy mahay. Fa le nitononiko teo zay, za mi-garantir an'ireo. Za mi-garantir an'ireo. Fa raha mba reo zany hita tara hita soritra miaraka aminareo eo manoro hevitra de atokotokisako. Fa ny akama ny ak ny sasany reo tsisy mahay raha aby reo fa be vava fahatany. Azo azo sedraina ange reo ampanaovina he mba ampanaovy salamiko zao tsy mitondra kahie tsy mitondra boky de ampanaovy direct mahakasika sujet maromaro fa tsy de hitako loatra. De misy docteur Tojo zay, Tojo Arilala. Any nandry tany Fianarantsoa, zay le zalahy zay koa manao moa fitenenan'ny tanora azy. Le nitononiko teo ihany ho an'ny manao, professeur Razanana Jean Claude, i Brice Iabany, Brice Randrianasolo, Rija Rakotozanak, ia, Razana ino, any Genève zay, i Laza Razafiarison, i Zokibe Jean Jacques Kenao, zay zany. De docteur Tojo, io zany hitako manana réactivité amina raha satria amy débat ataon-jalahy moa ahitana ny neutralité n'le olo sy ny sy ny objectivité ny ange, rehefa miteny le olona de objective izy. Fa ny ankoatran'izay de faux intellectuel ny hitako maro amy tanà ty. Ah, misy le zalahy ray igny, igny DG ny douane igny vao hitako nanao conférence maka tamin'ny FMI tany New York. Igny koa mamay be koa igny. En anglais nanaovan'le conférence. Igny koa zao tsy maintsy tadiavana zalahy clé hangalana an'igny teo sy kapakapahana azy nefa regny zany ny olona mahay. Razanakajy io, Rija Razanakajy, araha agny le ry zay Genève agny. Nisy fotoana nifankahita tamiko tagny ndray mandeha izy. Io zany bandy élite malagasy reo fa takonantsika fotsiny comme ça, hein? Tsy tiako bika tsy tiako tarehy. Zay no mahatonga anazy za tsy hanao ministre satria Mbola tsy ampy ny fahaizako. De miampy hoe za tsy nanongana an'i Hery Rajaonarimampianina koa moa zany sy tsy nanongana an'i Andry Rajoelina de igny zany heloka hono. Tsy haiko article firy amin'ny code pénal io no maha no maha heloka an'izay fa za za prof raha docteur en droit koa fa azafady hanongam-panjakana tsy maty zay tsy mety amiko zany. Fa les NZ mila former tsika ampianaro tsara amizay le tanora reo fa reo no ho avin'ny firenena. Zay ny fanteneniko anareo ry zandry malala. Eh Rija Rakotozanakajy io io izy misy mbosoratra io. Mbola tsisy malagasy manao ny zavatra ataoko zao manindrahindra ny malagasy mahay. Satria tsika mpiatsara-velatsihy. Itsika efa tratran'ny le médiocratie, pouvoir des médiocres. Tratran'ny idiocratie, pouvoir des idiots. De tsy mahasahy mi-défendre olona intellectuel, vrai intellectuel zany. Tsisy manao an'izao zavatra ataoko zao. Fa par intérêt no anaovan'ny sasany azy raha ataony. De tsisy gasy hahasahanao sorona ho an'ny ainy zany raha tsisy intérêt-ny. Tsisy an'izany. Tsisy héros zany eto, samy calcul aby ny anaovan-javatra eto. De ny an'ny sasany moa zany mbola manao le esprit bestial. Zay ma zany, zay mantsy ny loi de nature taloha tany tamy préhistorique. Éliminer pour survivre. Éliminer pour survivre. De izay ny ampiasain'ny gasy, izy zany tsy ampy bagage, tsy ampy diplôme, de tsy maintsy ho éliminer-ny aloha izay mahay sy ambony diplômany mba ho azon'le toerana. Nefa ny biby tamin'ny état sauvage no nampiasa an'izay. Dinosaure reo mifamono de hoaniny igny, de izy rery no eo, sahala amizay ny liona, vonoin'ny liona daholo, de lazaina ny liona fa mpanjakany zavaboary, biby, de nefa misy zavatra tsy azon'ny liona hoanina, de ny vitsika, de ny vitsika nefa mahafaty liona rehefa manao tambabe, de zay ny antsoina hoe valala be mandry ny vahoaka, tsy azonao atao n'inon'inona. De zay ny antsika io zany tsy tsy miaina amin'ny alalan'ny zavatra. Nisy zavatra noteneniko ankehitriny de nisy ray aman-dreny niantso anahy hoe mba manana fahendrena anao Paolo izy fa ahoana hoa? Henoko hoy izy satria ampihainoan'ny zanako anahy ny direct ataonao de anao miteny hoe aza manao toy ny reny akoho mitondra ny zanany any amin'ny tay amin'ny maloto. Ny reny akoho mantsy rehefa mahafoy de entiny amin'ny de akaikin'ny kabone agny izy miraha fa manaova toy ny ganagana. Izay nataon'ny Gen Z, ny ganagana mantsy ny zanany indray mitarika ny reniny mihazakazaka aloha any ho entiny eny amin'ny rano, rano madio. Zany ka za miara-miaina amin'ny natiora de mahafantatra ny zava-misy eny amin'ny fiainako andavanandro. Fa misy misy olona de mbola mizizo tsy te hihaino ahy satria za tsy manongana an'i Rajoelina, za naka niara niaraka naka sary amin'i Rajoelina, za niara naka sary amin'ny za misy sarinay sy Ravalomanana koa ny afaka publieko sy ny sarinay sy Hery Rajaonarimampianina e. Satria regny koa président chef d'état tsy manao selfie aho zany miaraka amin-dry zalahy satria za koa mety ho chef d'état mety ho président de moi de ho laviko zany nareo hanao selfie amiko mialahy. Tsy mety zany. Zay fa somary lavalava ty latsinainy ty fa misy sasany de mbola mi-resiste foana eo satria fantany fantany tanora amizao ny avereno le misy nangataka ange de misy tsy mangataka misy le mbola zatra lalan-dririnina de io zao ny tiavako azy io satria ny sasany manao dictature numérique manao terrorisme médiatique zay zany mba iangaviako anareo mpanaraka ahy. Za tsy hamaly an'ireo olona ratsy fanahy eo mampiditra onde négative ireo fa bombardenareo amin'ny commentaire ao izy manomboka amizao. Ampatsahivo azy hoe ilainay ny zavatra tenenin'i Paolo Emilio Raholinarivo Solonavalona, ilainay fa satria expérience amin'ny fiainanay de rehefa tsy te te hihaino azy nareo ndray tsy te hijery azy de mialà tato miaraka amin'ny compte fake nareo de samy bombardenareo ao izy de miala sady afa-baraka satria ilainareo, ilain'ny tanora malagasy, ilain'ny mpanao politika, ilain'ny mpitandro filaminana zao zavatra teneniko zao, ilaintsika mianakavy, ilain'ny mpivavaka, ilain'ny mody mpivavaka sy ny sisa sy ny sisa. Eh, io marina izy io ry Rijo Rakoto Zanakajy io. Io bandy génie io. Mahay anefa tsy haiko tsy haiko tsy haiko zany hoe iza mba mirehareha anazy eto. I Laza Razafiarison de tena ireo no nanokatra ny misy mathématique impliqué impliqué amin'ny informatique ny tao Fianarantsoa. Ireo première promotion angamba raha dia raha tsy diso aho. Ohatran'ny lasa nianatra tany Japon tany lery. Zany professeur Razaranaina Jean Claude zany zany tena mampianatra hatrany andafy aiza sy aiza sy aiza. Misy relève eo. Misy inona. Io Jean Jacques Ratiarison io io resaka économiste io. Misy la namana ray zay koa izy moa zay. Hig. Misy hig zay izy. Mba jerijery anareo ihany reo olo reo. Ah, bloqué hoy mbola tiana zay manao non kay za zany de zay koa ny ataoko asa lany andro amizany za fa manao recherche manao HDR zao fa première année HDR de zay fa mbola tiana de handany fotoana aminazy aho hana hi-bloqué zay zay manao onde négative zay de lany lany fotoana ange hadalany zay mandany fotoana amy zavatra tsy tsisy ilana azy. Mety zay ny fomba azo atao fa za ve de ho lany fotoana de hanao an'izay fa matoa manontonona anaran'olona eto reo iry Brice Randrinasolo io io mahay ny ambany tanintsika ao fa tsy tiany mpanjanaka i Brice hampiasa hiteny aminahy hoe oleo roapolo aminareo abetroka ao ka misy raha ambany tany ao misy mikao misy iny zany halan'le mpanjanaka satria ny olona mitazona ny karo vazaha ny ankamaroany misy gasy fa gasy mpanao amboletra de mpanararaotra fahefana fa raha aboakan'ny Brice amizay carte natorony anahy indray mandeha zay hoe ary misy an'izao ary misy an'izao de samy mitrandraka ny gasy fa trandrana bêtement koa le izy fa trandrana araka ny ny mifanaraka amy tontolo iainana manan-karena vetivety tsika fa niteneniko tamy télé zay sy ny radio sy ny inona hoe angony malakilaky ny volamena de ny fanjakana ihany mividy azy de fanjakana ihany mivarotra azy fa tsy monopolisena olona sahala amizany. Efa nomeko teto ny soso-kevitra hoe ataovy affaire d'état ny vary satria ny vary ny foto-sakafo. Tsy misy olona tsotra raha tsy mahazo mandavy amin'ny fanjakana hikirakira an'io vary io, hanafatra vary sy ny sisa sy ny sisa. Asa ataovy asam-panjakana le vary. Io moa ministère ny agriculture io zany tokony miainga avy eo ny zavatra rehetra fa zany anie maro be ny zavatra azo tenenina fa aleoko za hijanona fa alatsinainy to de misy ho tsakotsakony sasany mandritra ny herinandro zay ny teneniko zay de samy tahino Andriamanitra.